Izay miaro anao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray satria ity alakamisy maraina faha 23 ny volana janoary ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny an'izao maraina izao indray fa antsika mandray ny teniny. Ny irina dia hitombo fiainana, hitombo fifaliana ary koa hitombo fanantenana isika. Aloha hidirantsika any amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika ary. Andriamanitra tsara indrindra an-danitra ô, mbola velom-pisaorana Anao izahay ny amin'ny tombon'andro izay omenao anay. Misaotra ny amin'ny fahasoavanao izay mbola aposaka ao aminay hatrany ary misaotra ihany koa ny amin'ny fitantananao. Mangataka aminao izahay ny tsy hialanao anay fa hitoeranao aminay mandrakariva. Indrindra ao tony ivon'ny tokantrano misy anay sy ireo rehetra izay sahaninay. Mitenena Ray ô fa vonon-keno Anao izahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe voavaly ny vavakiana. Nalaina amin'ny Samoela voalohany toko voalohany andininy faha 27 manao hoe ny azahoako ity zazalahy ity no nivavahako Dia nomen'i Jehovah ahy izay nangatahako taminy. Amena. Lehilahy tia vavaka sady marina i Elkana. Levita mpanankarena avy amin'ny ankohonan'i Efraima izy io. Netsehin'ny finoana toy ny lehibe indrindra sy ny fitiavam-bavaka mafana ihany koa i Ana vadiny. Vehivavy malemy fanahy sady tsotra izy io. Tsy mba nomena azy ny tombontsoa hampitoetra mandrakizay ny anarany izay nirian'ny Hebreo rehetra fatratra, ary tsy mba nisy feon-jaza izay nampifaly mantsy tao an-tokantranony, ka nanapa-kevitra ny haka vady faharoa izay tsy mahasambatra azy velively izy. Foana tao an-tokantrano ny hatsaran'ny fitsipika izay naorin'Andriamanitra sy ny fiadanam-po. Saro-piaro sady tia tena i Penina vadiny faharoa. Ho an'i Ana dia tsy misy intsony ny fahafinaretana tao amin'ny fiainana nefa dia tena nozakainy tamim-paharetana izay mampangorakoraka ny fitsapana nentiny. Tsy nitaraina i Ana, na dia indraim-bava aza, fa lasa namboraka tamin'i Jehovah ny fahoriany izay tsy azo nozaraina tamin'olombelona n'iza n'iza izy. Tao amin'ny fivavahana nataony dia nangataka mafy taminy izy mba hanolorana azy fanomezana sarobidy, dia zanakalahy anankiray hotezaina ho azy. Dia nivoady mafy tamin'Andriamanitra izy, fa raha tahiny mivaly ny fangatahany, dia hatokany ho azy ny zaza raha vao teraka. Nivaly ara ny vavaka nataony ihany. Azony ny zazalahy izay niriny fatratra, ity zanakalahy tokana nomena tamin'ny fomba mahagaga ho valin'ny finoana sy harena sarobidy izay Natokana ho an'Andriamanitra ity anefa dia fony manontolo ho an'ilay nanome azy sy tompony rahateo. Raha vao ampy taona afaka hisaraka amin-dreny ny zaza dia notanterahiny ny vady nataony. Niverina avy any Silo hody am-piadanana any Rama i Ana ka nandao ny zanany voaantso hiofana amin'ny asa fanompoana ao an-tranon'Andriamanitra. Raha vao nitsiry ny sain'i Samoela dia Nampianarin-dreniny hanaja an'Andriamanitra sy hahatsiaro tena fa voatokana ho Azy izy mba hitarihana ny sainy ho any amin'ny Ilay Mpahary, dia tsy misy zavatra nataon'i Ana tsirambina na dia kely aza. Tsy ny voninahitr'izao tontolo izao mihitsy no nangatahany ho azy, fa ny hahatonga azy ho madio, ny hahatonga azy ho marina sy hiantra olona, Iriny ho azo ny tena fahalehibiazana marina dia ny hanaja an'Andriamanitra sy ny hanasoa ny namany. Lehibe tokoa ny valim-bavaka azon'i Ana. Nataony nataon'i Jehovah tamin'i Ana izany ary azon'Andriamanitra atao aminao ihany koa ianao izay mihaino ahy ankehitriny. Tsy misy zavatra ho lehibe ka tsy vitan'Andriamanitra. Fa raha matoky amin'ny fontsika tokoa isika ary vonona hanefa ny voady izay ataontsika, dia matokia fa homen'Andriamanitra anao izay irin'ny fonao. Amena. Andriamanitra tsara indrindra an-danitra, mbola misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany. Dia mangataka aminao hatrany izahay ny. Ampitomboy hatrany ny finoana ao anatinay ka tsy hisalasalanay ny amin'ny fahalehibiazanao, fa andeha am-pahitsiana ary andeha am-pinoana tanteraka ny amin'ny zavatra rehetra izay. Meteza ianao hamangy ny isan-tokantrano, meteza hamboly fanantenana ao aminay ihany koa ary hamboly zava-tsoa, dia ny fitiavana ny Teninao sy ny fahamarinanao. Anaran'i Jesosy, Amena.